Lehilahy iray, tokony ho telopolo taona, no nipoahan'ny bomba teo amin'ny trano iray teny Ambondrina androany. Nahitana fitaovam-piadiana ihany koa tao amin'io trano io. Misy fifandraisana amin'ny bomba tetsiteroa teo aloha teo ity raharaha ity. Mai ny tribonaly mahajanga, atao fanadihadiana ny mpiambina ankehitriny. Antota taratasy maro tamin'ny efitra dimy no nirehitra, ka isan'izany tao amin'ny biraon'ny procureur. Nisy namaky ihany koa ny tribonalin'Arivo Mamy ny zoma farany teo ary nanjavina ny ordinatera iray. Tsy mifanaraka amin'ny toetry ny andro intsony ny lamandy aloha eto amintsika, manoloana ny karazan-keloka maro araka ny voafaritry ny lalàna. 7,000 ny lamandy farany kely aty amin'ny 5 volana farany taona 2024. Ary farany, 7,500 andro nitondrana ny raharaham-panjakana. Io no anaran'ny boky naseho ny kandida azo andrenena Arvelo ho an'ny mpanao gazety sy azon'ny olona rehetra jereny androany. Mirakitra ny minangarahara sy ny ezaka vita rehetra nandritra fotoana natompona andraiky mpanjakana azy izany. Pneu Good Ride, andrambo fa tsy ho maty antoka ianao. Good Ride, pneu tsara kalitao, mampilamina ny dia, mety amin'ny karazan-dalana rehetra, goudron, lalantany, lalana be vatovato. Misy amin'ny rehetra izay ilainao, ho an'ny fiarantsotra, manomboka amin'ny 3,500 ariary. Minibus, sprinter, manomboka amin'ny 2,500 sy 3,500 ariary. Fiara vaventy, manomboka amin'ny 8,500 sy 3,500 ariary. Hitanao manderana Madagasikara, Antananarivo, Tekno, Neus, Center, 67 hectare. Good Ride, mandeha ampilaminana. Miarapa tomboky lasy tomboky vavy, tonga soto anatin'ny fampalalam-baovao, manasanao anaraka izany hatramin'ny farany. Tovolahy iray no nipoahan'ny bomba tetsy Ambondrina ito lakandro io tao amin'ny trano iray. Hita tao anatin'izany trano izany, grenady sy fitaovana fanamboarana bomba isan-karazany. Basy mahery vaika toy ny kalachnikov, silencieux sy fitaovam-piadiana fotsy toy ny sabatra sy ny nunchaku. Araka ny fanazavan'ny mpitandro ny filaminana, mitovy tsy misy valaka tamin'ireo hita nipoaka teny Analakely andro maromaro lasa izay fanadihadiana. Mbola toy ity ankizilakely ity. Isan'ireo nahita tavafarany, ity lehilahy manodidina ny 30 taona nipoahan'ny bomba ity izy sy ireo namany. Nanao fanenjika teo amin'ny manodidina izy ka 100 metatra teo amin'ilay trano nipoaka no nisy azy tamin'izay fotoana izay. Zay moa izay mankony nanao fanenjika izay teo. Dia hitanefa ohatra le rangahy namotra amin'ny tao. Dia ampiresasakadiny iny dia le poka le bomba. Dia tsy fantany hoe bomba na izy na tsy bomba dia nitsoaka izay teo. Nipoaka mafy dia mafy ilay bomba niovitrovitra avokoa ny manodidina rehetra. Nisy olona iray safotry ny aterana teny amin'ny manodidina raha ny filazan'ireo mponina. Ity lehilahy lehibe iray ity dia tsy nahetsika teo amin'ny toerana nandritra ny zava-miseho. Tamboho no nanasaraka azy amin'ilay bomba nipoaka. Tsy mbola izay no eksplosif matanjaka indrindra. Ka io tsy mila petina na anona fa raha mitona fony dia mipoka ho azy. Fa raha mise inona no asanao taloha? Savy? Miaramila zini aho tsy nitsaka tamin'ny trezo. Na ny fokontany na ny olona manodidina dia samy milaza fa tsy mahalala io tovolahy io. Tsy eto Antananarivo ny tompon'ilay trano fa lasa nankarivotra ny Tomasina ary tsy haina avy aiza izy io na avy aiza ary tsy fantatra ihany koa izay fifandraisany amin'ilay tompon'ny trano. Tena tsy nampoizinay mihitsy aloha satria olona tsotsotra izay no fahitanay an'ilay iray mpianakavianao. Tsy fantatray ilay olona. Tsy mbola hitanay fa izay manodidididina ity ary amin'ny totobato ary. Tena raha fijery azy aloha izany olona mbola tsy fantatra mihitsy ilay izy. Satria izay eto tanàna mifankalala ihany fa zao vao nahitan'io olona io izany amin'io sary io ary. Izay vao hitako hoe nay misy olona ohatra izao. Raha olona mipetraka eto dia fantatra hoe olona tsy mipetraka eto. Misokatra indray ny fanadihadiana amin'ity resaka bomba ity. Mitovy tsy misy valaka amin'ireo kitapo nisy ireo bomba hita teny Analakely, ireo hita tao amin'ity trano ity. Raha ny filazan'ny mpitandro ny filaminana, tsy entanany taomina indray mandeha ireo fa efa notaterina tsy kelikely. Akoatra ny bala, ny grenade sy ny lasantsy ary fitaovana fandrehatra sy fanamboarana bomba, dia nahitana basy mahery vaika toy ny kalachnikov ihany koa tao amin'ilay trano nipoahan'ny bomba ity. Ankoatra ny mampanamboatra bomba azy noho izany, ahina ho isan'ireo mpanao fanafihana amin'ny tambasy ihany koa ity tovolahy ity. Sarge reto a, reto ny sarge reto izany ny apoakan'zareo, reto grenade reto no apoakan'zareo izany ilay mandratra. Reto grenade reto. Ireto a ny atao hoe detonatera reto. Efa mipetraka ny grenade reto miala ty dia mipoaka mamindra ilay afo.
ireo pile retsy sy ny fil ireo a izy ko mandatista ireo zany a dispositif de mise de feu ireo ireo zany manome ny courant na manome ny afo manafana ny tia de mipoka tia de mifindra amin'ity de ao zany ny commande retraretra satria mety co-circuit no atao rehefa mandeha tia de lasa miteraka co-circuit any amin'ilay dispositif de mise de feu de lasa mafana de miteraka afo zany na manafana ny vodiny tia de manapoka an'ity ary reto zavatra rehetrarehetra hitantsika reto a dia fampiasa amin'ny fanaovana bombe artisanale ty basy ty moa de fa hita raha malala fa asiana commentaire tsony zany a fa basy mahery vaika ty a kalakinkofy ary misy aza lunette any a masina silencieux mampoka zany de tsy eny ka tony moa zany amy apprenti an'la olona zany zay tena ataontsika hoe ataontsika hoe spécialiste de ohatra ny zavatra nitranga teny amboibao ato amin'ny 2010 raha tsy diso a hoe nipoka teny amin'ny olona nitondra azy any a ny explosif zany hoe ny bombe artisanale na engin explosif namboarina ny tinotenena dia miezaka trano moa zany tamin'ny filaminana rotota ampininy ao miaramila ny polisy nationale sy ny gendarmeria anatratra ifotiny hoe iza marina tena manao zo zavatra zao ny anketsy janona fotsiny amin'ny constat hoe de efa tratra de efa maty le raha namanao a fa tsy maintsy mino ary tsy maintsy tratra ny tena commanditaire moa fiteny amin'ny teny frantsay ny mpampanao an'ity zavatra ity efa nisy olona efatra ny voatany eny amin'ny mpitandro ny filaminana amin'izao fotoana izao amin'ny afera bomba tsy mijanona nefa ny fikaroana fa mbola mitohy andravany ity tambanjotra mpanao bomba ity manentana trano ny olom-pirenena ireo mpitandro ny filaminana ampandre azy ireo avy hatrany raha vao misy ny zavatra mampiaya eny amin'ny manodidina eo amin'izay pejy ny tsifandriam-pahalemanaizay hatrany tonga hatrany arivon'ny mamo ny mpamakitrano avy aty Antananarivo enday notratra ny zandary tany toerana ny faran'ny herinandro lasa teo nisy hafa ihany koa saika androba tompon-dasantsy nahitana basibala ary fitaovana famakiana trano niaraka tamin'izy ireo famitinany eo amin'ny sary sy fanadihadiana ny zandary maripirenena jolay andamy taingina motoskotera roa ny kasa maky ny tombo dasansy shell tao arivo mamo ny aliny efatra ambin'ny folo septambra lasa teo samy nanao taingo telo izy ireo ary nilaza fa hividy lasantsy nefa tsy nety nanokatra ny mpiasa tao anatiny nokasaindreo olon-dratsy ovakina ny varavaran'ny botika nefa eny geranta ary notazany ny aveny ambaravarankely ny trano fonenany ka izy no niantso vonjy lasa nitsoka ireo jolay rehefa tsy nahasokatra ny varavarana izay misy gri de protection folo minitra taorian'izay dia efa tonga ny zandary avy eo amin'ny brigady ny arivo mamo saingy tsy tratra teo intsony izy ireo natao ny fanenjehana ka hita ny afina tao amina trano azo iray fivarotana ny dimy tamin'izy ireo raha tsy hita kosa ny iray tena an-dalana ho any amin'ny biraon'ny zandary nefa dia nitsikaritra nanao fihetsika hafahafa ny iray ny kasa moka basy tao am-paosiny nefa voasakana izany pistolet automatika miampy chargera roa misy bala efatra ambin'ny folo ny sarona teny aminy ary teo vao niteny izy fa polisy miasa ao amin'ny direction de sécurité publique ny alady maraina be dia nisy taxi borosy nandalo ka rehefa nijanona dia nisy olona iray nipiritsaka natao ny fizahana ka ordinater écran lcd miisa folo ny tratra ny ampy unité centrale telo ary fitaovana famakiana trano maro pince coupante clé antsymaranitra pozina famonoana alika olona iray tao anaty fiara ny tompon'ireo ka tamin'ny fanadiadiana dia nilaza izy fa any prospereur ao arivo mamy ihany ireo solosaina ireto izay vo avy ny vakian'ireo ny alina io mbola nisy unité centrale roa hafa hitana fenin'izy ireo tany anaty bararata inona ny zava-nitranga na amainy lapan'ny fitsaranao mahatsaka tampon-tanàna nirehitra ny tribonaly ny alin'ny asabotsy voalahady dimy ny hevitrano may ka isan'izany ny biraon'ny procureur any an-toerana arak'izao hitantsika amin'ny sary izao antota taratasy maro no mahay manontolo na amin'ny ampahany tombanany maro fa mety ho nininana tao ity fandrobana ity raha ny zava-nisy maro ireo milaza tany an-toerana fa avy ao anatiny ny afon'ny rehatra ary ny ilany any ary ny ilan'nisin'ny biraon'ny procureur no tena nokendrena tamin'izany mbola mandeha nefa ny fanadihadiana ny mpiambina ny toerana no atao famotorany anivon'ny mpitandro ny filaminana ankehitriny ny alin'ny asabotsy foalahy tokony tamin'ny raitra ambin'ny folo ora alina no nirehitra ny fitsarana teto Mahajanga ary tsy mahatompo mpamonjivoana ny afaka tsy tamin'ny efatra ora maraina nanao sasa ihany ry zareo satria voateriny andana ny tafitrano na fananampidina ny rano tao anatin'ny trano noho ny fanalahidy rehetra izay tamin'ny amin'ny tompony andraikitra tsirairay ny tao amin'ny bora procureur izay feny tahirina toetra taratasy maro isan-karazany momba fisarana no may ary araky ny nambaran'ny mpiasan'ny tribonaly izay nanangona ny toetra taratasy isatikila dia ny registra no kila tanteraka fa ny bote kosa dia misy ny avitra ihany tsy fantatra ny efatrety izay antony nahatonga izao firehetana izao na koa iza ny lavanina azy ny mpitandro ny filaminana dia efa nandeha an-tanana raharaha ary nitondra ny ilay mpiambina ny lapan'ny fisarana io barainy io ihany atao famotorany
misa dino ka bureau mai un lebe fact buena gana de fitenela arnanka arnanka la profita gana ambaga tunga voluni kay manitola ko ny asa isotra ko zahoka tonga nanampy tamin'ny famonoana ny tena nandritra izany ary nambara ny ankofa nanana ko sibetsa dia matopo procureur satria ny entiny moa dia tsotra dossier mbola tsy traité ny asa ho fatinina moa lebe fact buena ary ny mali any dia ny famorona araka tamin'ny OMC izy na mafitana fandiam-pahalemana indrindra amin'ireny bora mpanjakany ireny amin'izao atatiko ny fifidianana izao. Fantatra ihany koa androany fa nisy namaky ny tribonalina rivony mamo tamin'ny alina izy mahafarany teo. Tsy mbola fantatra treto ny hoe iza no nanao ny eloka. Fantatra kosa fa solosaina iray no nanjavona ary rehefa narahin'ny alika mpitsongidia ny mpangalatra dia teo amin'ny stationnement taxi Brosy no nijanona. Fandrifianjavatra ve sa misy antony hafa ireto resaka tribonaly may sy nisy namaky ireto misokatra ny atihevitra. Tsy mifanaraka amin'ny eloka atao matetika ny vola tokony aloha amin'ny lamandy miantra ety Madagasikara. Lalana narafitra avy amin'ny lalana frantsay no ampiasaintsika malagasy ary efa maro amin'izy ireny no tsy mifanaraka intsony amin'ny zava-misy ankehitriny. Misy fiantraikany amin'ny asan'ny mpitandro ny filaminana eo amin'ny fisamborana ireny mpanao ratsy samihafa ireny fanampanazavana. Efa 100 ariary ny farany ambany indrindra amin'ny lamandy tokony aloha amin'ireo eloka madinika matetim-pitranga. Mety atratratra amin'ny 100 tapitrisa ariary no mihoatra kosa izany ho an'ny eloka toy ny fisolokiana. Matetika nefa ny eloka madinika na ny contravention no azahoana lamandy izay tranga fahita amin'ny fiainana andavanandro. Ho an'ny toeram-pisakafoana toy ny gargote ohatra, 5000 ariary no lamandy aloha raha toa ka tsy manaja ny fahadiovana izy ireny. Lamandy izay mitovy amin'ny manao maloto eny ankalamanjana. Mampanontany teny io tranga iray io hoe mitovy ve izany ny manao maloto amin'ny vilia hihinanana sy ny endrehitreny hirany lamandy no aloha. Ho an'ireo mandefa biby mety animba tanimbolin'olona ihany koa, ohatra manomboka amin'ny 100 ka hatramin'ny 3000 ariary no lamandy aloha araka ny lalàna. Tsy mifanaraka amin'ny anina akory ilay izy raha misy mipipihatra hoe dia tsy takily ilay olona volako. Tokony hoe raha hoe efa hoe sasa ohatrany hoe dina zao ilay izy dia tokony hoe aloha tsy afaka mandeha ilay olona raha vao tsy mandoha an'ilay izy. Manimba volon'olona ilay omby a dia manao fangatahana an'ilay tompony ka io a arakaraka ilay tompony ilay zavatra ilay zao no alohanao fa zaho tsy manaiky fa zarotony tsy alohany fa ny fanjakana tsy zarotany ny tompony. Ola anao hoe tsy hanongonao ve ny tsaramaso ilay manara-pentrona ohatrina ilay tsaramaso manara-pentrona ohatrina vidiny iny e. Dia ohatra manao 1 000 eo menao nefa 2 000 la nomenao anao dia anaky an'izany ve fampitolotsika. Samihafa kosa ny lamandy aloha amin'ny fanjakana voalaza ho sazy arakelika. Ny lalàna ihany no mamaritra ny vola sy ny sazy tokony alohan'ny nandika lalàna. Ny onitra kosa na ny dommage intérêt no aloha amin'ny iaran'ny fandikan-dalàna. Tsy mifanaraka intsony amin'ny zava-misy ankehitriny izany ny vola aloha ho an'ny lamandy. Matetika ny lalàna antsika mihitsy izany no matetika moa lalàna gasy dia nalaina tamin'ny lalàna frantsay matetika amin'ny ankapobe izany. Dia misy ary ataontsika hoe misy lalàna efa nilozan'ny frantsay fa mbola mipiaritsika amin'izao fotoana izao. Kanefa izany a efa nisy fanavaozana ihany nentiny izay fanavaozana izay lamantsay a tamin'ny lalàna tamin'ny taona 2000 izany. Ka io izany mety marina tokoa ny tenao hoe kely raha oharina aminazy satria indraindray zany le ohatrany hoe tsy raha ohatra zany ny sazy natao hoentina hoe ananarana ny olona mba tsy iverenany anaovan'le fandikan-dalàna indray dia mety hoe kely le lamandy a le famaizana ahatongan'le olona zany a hitandrina tsy anao indray zany a lasa tsy ampy a le sazy tonony. Tsy misy azo atao rehefa ny lalàna ny mandidy ary tsy fahefan'ny fitsarana ny mametraka ny vola tokony alohan'ny olona nandika lalàna iray raha toa ka tsy voalaza anaty lalàna izany. Ilaina ny manova ireo lalàna misy eto amintsika mba hifanaraka amin'ny lamandy tokony aloha ny avesaran'ny fandikan-dalàna natao. Mila zany angamba ataontsika hoe mety hoe fanentanana koa angamba zany eo amin'ny mpanao lalàna satria moko mizara tsara ny fitsinjarany asa zany misy ny ataontsika ohatra hoe mpanatanteraka na mpanatamanao mampiatra ny lalàna dia misy ny mpanao lalàna dia zay koa angamba tokony jerena amin'ny lafiny hoe fanavoazana izay lalàna izay zany amin'ilay fanaovana an'ilay amin'ilay fampiarana an'ilay saza zany a mba ataontsika hoe anana fiatraika bebe koa zany amin'ilay mpandika lalàna mba hahafahana mitandrina amin'ilay zay. Mety hampirisika ny olona andika lalàna ihany koa ny tsy fampiarana ny dina na ny fahamoran'ny lamandy tokony aloha ary mampiraviravy tanany an'ny mpitandro ny filaminana amin'ny asa ataon'izy ireo isamborana ireny mpanao ratsy samihafa ireny
Mahagoragora ny fitsipika ifampifehezana eny amin'ny fiarahamonina ihany koa ity trangira ity. Any ivelany, mampahomby ny fifanajana ny samponina sy ny fanajana ny fananana iombonana ny alafon'ny lamandy aloha. Any Dubai ohatra, 500 euro eo no eo no alohana izay tratra manary na dia finosana vatomamy eny an-dalana aza. Pejy efa kosa indray ny vola manontolo nahavitany ny lapan-tanana n'Antananarivo ny ampahany nanaovany lapan-tanana ny Toamasina sy ny Coliseum de Madagascara avy tao amin'ny primatiora lefitra misana ny fampandrosoana sy ny fanajariana ny tany no nahavitany ireny fototrafitra sa ireny. Ampahany tatitra nataon'ny kandida azo andrenenary velo izany androany. Ny zaratelo ireo lohevitra tao anatin'izany dia ny lafiny fananatany, ny fanajariana ny tany, ny fitsinjaram-pahefana izay voarakitra ho boky fanadihadiana. Boky antsoina hoe fito sy dimanjato sy arivo andro no mirakitra ny asa vita rehetra nandritra ny fotoana ny hitantana ny azo andrenanary velo ny primatiora lefitra misana ny fampandrosoana sy ny fanajariana ny tany. Ho any lafi ny fanajariana ny tany dia nisongadina ny fahavitany ny trano mora sy ny trano ny mpiasam-panjakana. Toy ihany koa ny fahavitany ny fotodrafitrasa toy ny kianja mitafo ny toliara, mahajanga sy nosobe ary mahamasina izay nandray anjara feno tamin'izany ny ministera tamin'ny alalan'ny famatsiam-bola manokana. Akoatra izay dia teo ihany koa ny fananganana ny olafitry ny mpamaritrano na ny arkitekta. Ny trano moro ireny dia vita soma tsara zany izy ireny isaky ny faritany araka ny tetibola izay nomena anay fa tsy nianona tamin'izay fa niezaka ihany koa araka ny fanampina tao nanampy ho an'ny trano ny fonctionnaire ary efa hitanareo fa misy any Anosiala, misy any Antsirabe ary ampy ny tetibola mena ho tantanina mino aho fa reo tompona andraikitra amin'izany afaka mbola manio ny asa atsakantsy andavany. Niezaka natao nandritra an'izay fotoana izay koa ny fanarenana brao rehetrarehetra mandeha eran'ny Madagasikara vita fanavoazana avokoa ireo brao ireo ary vita nanangana brao vaovao ihany ihany koa manerana ny Madagasikara. Mikasika ny fananantany dia tratra ny tanjona misy hatrany amin'ny 3.8 alina ireo karadavana titra voazara raha toka 5.7 alina no kasaina no zaraina. Ny taona 10.8 no anisan'ny betsaka indrindra ireo nahazo ny bokotany satria dia natratra hatrany amin'ny 4 alina izany noho ny hetsika manokana no karakarain'ny ministera. Fa amin'izao fotoana izao ihany koa dia maro ireo olona izay manana tany maro anandritra ny tetezamita ary mahatsiaro voatontohina noho ny fitantanana nahintsy tamin'ny ara-drariny sy ny ara-dalàna. Mikasika ny birao ifotony fananantany dia misy hatrany amin'ny 5.8 no natsangana nanomboka ny taona 5.8 izay nanampibetsaka ny mponina. Izay fanavoizan'izay sy fanatsaran'izay dia mazava ho azy betsaka ny atao hoe tombony voatotoana betsaka araka ny teny frantsay hoe ny intérêt voakitikitika satria nandritra ny 20 taona dia mazava ho azy azontsika alaina ny statistika eto amin'ny firenena fa afaka jerena fa avoakany mino fa avoakany observatoire ny foncier orinao hoe iza marina moa zany ary olona iza marina ny tena nahazo tany be indrindra teto amin'ny firenena ary iza daholo izy ireo mora azo zany ary mora fantatra ary tsy maintsy ho avoaka ary mazava ho azy fa ny fisiny zany lasa miteraka ny fasiny mangarahara tianao apetraka ao anatiny dia miteraka fahasairandana amin'ny olona maro samihafa kanefa tsy tokony ho sakany zany. Ho an'ny fitsinjaram-pahefana izay anisan'ny notantana ny azo andrenanary velo nandritra ny roa taona dia mahatratra 20 tapitrisa ariary ny fanampiana ireo kommuna na ny subvention raha toa ka 5 tapitrisa ariary no voafaritra. Anisan'ny noresahana ihany koa ny mikasika ny asa vita tamin'ny fanamboarana ny lapan'ny tanàna etsy Analakely sy tany Toamasina ary ny Coliseum. Asa hafa momba ny fotodrafitrasa momba ny fanatanjahantena ny tanterahana tamin'izany fa nisan'ny zava-dehibe nandaniny nalany nataoko hoe volan'ny ministera be indrindra dia ny fananganana ny koa ny hôtel de ville Analakely io dia subvention fa any amin'ny ministera ny décentralisation tamin'ny tantanany azo teo ary voalohatanteraka nandoavana azy iray manontolo tsy nisy io subvention tany amin'ny toerana hafa fa dia subvention avao amin'ny ministera avy daholo ary ny kasika ny Coliseum dia mbola vola subvention vola tao amin'ny ministera no nandoavany atreo amin'ny anaovana ny tolobidy
mazava fa ny asa koatra ny tao ivelan'ny tolobidy a dia ny presidansa ny natao azy tsara angamba zay fa mazava satria so de gaka ianareo hoe misy asa tsy natao tolobidy tao anatiny tao a nefa tanteraka ihany fa ny anay azy asa natao tolobidy a zay ihany no afaka ny tanterahanay a dia naloto ao anivon'ny ministera. Araka izany dia saika ireo asa manakaiky sy manasoa ny vahoaka no nompana ny asa no tanterahany azo andrenana arivelo. Tsy vita kosa ny fanavaozana ny lalàna mikasika ny fananantany izay nambaran'ny kandida azo andrenana arivelo fa tokony solomavam-bahoaka voafidy no tokony andany sy andinika izany noho ny raratany. Vonany fanometanana amin'ny kandida azo andrenana arivelo ireo solotenam-bahoaka ny ao anatiny tao Toliary. Nasehon'izy ireo izany tamin'ny fahatongavana maro tao amin'ny efitranony lehibe ny Basia. Ity kandida ny Malagasy miara-miainga ity no heverin'ny Toliary fa hanova azy tsy ho fasan'ny tetika asa intsony fa mba tena ahitana asa mivaingana amin'izay amin'ny repoblika fahaefatra. Tany midadasika Toliary sady mitahiry renakibon'ny tany isan-karazany. Izany indrindra no nahatonga ny azo andrenaina arivelo hitsidika ity faritra ity mba hahafantarana ny hery hafahana mampandroso. Isan'ny tombony ho an'ireny vohitry ny faritra tsy mondrefana ny fananana serana tsy ambogoavana izay tokony hampidibola be ho an'ny Malagasy. Miandrandra ny kandida an'ny Malagasy miara-miainga ny zanak'i Toliary mba hikaroka ny fomba hahatonga izany izy fiatraikany any amin'ny fiainan'ny vahoaka. Nitrakefany teo amin'ny fahaizana mitantana ny volam-bahoaka no heverin'izy ireo ho antoka amin'ny fanatanterahana izany. Ity tanàna izay lazainy maro hoe tanàna ny masoandro satria dia masoandro mibaliaka tokoa manomboka maraina jusqu'à hariva izany no loharano karenana eto ary heverinay fa rehefa tonga eo fitondrana ianao a dia tsy avela ho verimaina izany harena izany fa hotrandrana ka avadika ho angovo mba hamatsy ity tanàna ny Toliara ity. Ho setrin'izany dia nampatsahivy ny ajo andrenaina arivelo teto ny tantarany Malagasy miara-miainga. Tsy vitan'ny fotokevitra fotsiny ny mampijoro ity vondrony ity fa misy ihany koa ny faniriana hitondra fanovana eo anivon'ny firenena. Porofon'izany ny fisiny atoky sy vondrona politika samihafa miara-dia aminy noho izy ireo resy lahatra amin'ny fametrahana ny fandrosoana ho laharam-pahamehana. Miara-manesitsika amin'ny fiainana, miara-manesitsika amin'ny fitadiavana, miara-manesitsika amin'ny fametrahana ny Madagasikara amin'ny toerana tokony hisy azy satria mbola izao no mitohy sisy antony a hitondrana firenena mihitsy fa ho anay a fanampy fa tsy olana ny betsaka. Hovaintsika ary izay no nafarako mandeha dia hovaintsika manomboka androany ao anatiny fomba fitenintsika fotsiny ny hoe olana ataontsika fanampy a izay no mampiandroko amintsika tanora rehetrarehetra fa tena antodianay androany a dia nampafantatra anareo ireo mpiara-miasa rehetrarehetra nampafantatra anareo ny antony nanosika anay a irotsaka ary indrindra indrindra nampisehoana aminareo fa misy ny fahavononana amintsika menakazo, misy ny tena fahavononana marina sy ny alavy tany akory no nampitahotra anay ary nini mihitsy a niaraka tany ambanivohitra beny tanàna ambanivohitra ny tenako nandritra ny mandahanaky telo azy zay vao niditra tamin'ny gouvernement. Maro karazana ny sehatra mily izany fampandrosoana izany fa tsy nitoekarena fotsiny ihany. Sy antonany amin'ireny ny fahasalamana, ny fandriam-pahalemina ary ny fanabeazana. Andrandray ny Toliary ny fiaraha-miasa amin'ny kandidahan'ny Malagasy miara-miainga mba hahatonga ny vinavina ho azo tsapahitanana. Mialohan'ity fihaonana teto an-tampitanànan'ny Toliary ity dia efa ny fampidinika tamin'ny tompon'andraiky mpiaramonina tany Osy, Beroroa, Betioka Atsimo, Ejeda ary Beza azo andrenaina arivelo. Nampiseho ampahibe maso ny fanohanana ny dokotera Jean-Louis Robinson ny ankolavy ravalomanana ho Malialaady tetsy Antaninarenina efatra amby roapolo ora taorian'ny fanambarana ataon'ny marika ravalomanana tetsy amin'ny Magro. Ny famerenina ny filoham-panorina ny orinasa ity koa eto an-tanindrazana avy hatrany no laharam-pahamehana ho an'ny kandida Jean-Louis Robinson. Ity kandida ity izay efa nisafidy ny andeha irery amin'ny fifidianana ho filoham-pirenena ary nanorina ny fikambanana havana. Somary efa nangingina nefa ity kandida ity ary niandry ny fiantsoana azy tatsy Afrika Atsimo taorian'ny fandavan'ny fitsarana manokana misahana ny fifidianana ny kandida ny antoko zanakidada dia Ramatoa Laoravalomanana. Fanampana zavana. Efa nanomboka nangataka fionana rehetra amin'ireo manafahefana eto toerana sy ireo communauté internationale ny tenako manambara fa ohatrany tsy misy misakatsakana intsony amin'izao fotoana izao satria le fanapa-kevitra faran'ny communauté internationale na sardeka moa indrindra indrindra tany aoriny dokotra manamafy ny fodiny ireo olona rehetra malagasy sy sy tany
ary nasiany tsipika manokana anoana andre matoa makravaly manana. Dimy amby efapolo kilometatra tsy hiditra nambanja ho maly folakandro, olona dimy ambin'ny folo no maty teo no eo ary enina hafa maty tany amin'ny hôpitaly. Atreto izany, iraika amby roapolo no maty noho ny lozam-pifamoivozana lehibe nitrangana tamin'ny sprinter iray ka nampenjera azy tany anaty antsana. Araka ny loharanom-baovao iray avy ao anivon'ny hôpitaly nambanja, mbola nisy olona roa hafa marary mafy any ambavahoana. Sisa tsy maty tamin'izany loza izany tsapon'izy ireo. Ny fanamarinam-baovao nataonay no nahafantarany fa avy aty Antananarivo amonjy fampielezan-kevitry ny kandida Era Jaunarimampianina ireto tradoza ireto. Miditra ny mpianatra, indrindra ireo ankizy madinika. Miakatra ihany koa ny fitadiavana mpanampy eto andrenivohitra. Roapolo isan'andro eo ny mpanampy mahita asa amin'ny fitoerana iray no tsidianay. Voafetra ihany ny raharaha afaka ankinina mpanampy ao an-trano, saika ny enimpolo isan-jato ny zaza mpanampy an-trano ankehitriny no tsy ampitaona. Raha nitranga te anivon'ny fokontany no tsidianay. Fanadihadiana. Hitady mpanampy sa tsy, hanao ahoana ny fikarakarana ny zaza ao an-trano? Dia ahoana ihany koa ny fiarovana ny fananany tena? Mitovy hevitra ny ankamaroan'ny tokantrano. Raha mbola azo atao, aleo fitainy tena ny zavatra rehetra, indrindra fa ny momba ny ankizy. Raha ny tena marina raha vita aloha atao daholo. Fa izany hoe raha miasa ny tena dia fandrahoan-tsakafo, fampirimana trano sy ny karazany. Mahasatra anazy dia mahandro sakafo, dia mety izay ihany, izay ihany angamba. Raha resaka ny momba ny ankizy izany, izay ray aman-dreny foana ny tena mikarakara azy hatramin'izay. Sady izay koa ny tiany ny ankizy. Dia misy zavatra mipetrapetraka eny na volana ohatran'izany dia very tsy hitany hariva dia ahoana moa ny ampangana olona samy olona ihany. Lakilean'ny zavatra sarobidy kosa mihitsy apetraka aminy e. Fa izay zavatra ny accessibilité an'izany tsy maintsy jerevana hoe atetsy any ny akse azonao atao. Antony anatonan'ireo tokantrano sasany agence de recrutement mba hahitana ankizy azo antoka kokoa rehefa tsy azo hidivirana ny fakanam-panampy. Enimpolo hatramin'ny fitopolo isan'andro eo ny fangatahana hiasan-trano voarain'ny agence de recrutement iray no tsy dianay. Roapolo amin'izy ireo no misy mandray isan'andro. Klasy mandro no tadiavin'ny ankamaroan'ireo mpampiasa tongeto. Na amin'ny fotoana inona na amin'ny fotoana inona dia be mpitady be foana to aminay izany. Indrindra amin'izao fidiran'ny mpianatra izao dia misy an'ilay hoe maka mpianatra. Zavatra ohatran'izay zany zao hoe dia namoaka ofrany manokana zao ny ampinitsony zao fotoana zao hoe tena manana mpitaiza manokana mihitsy ny mpanatitra mpianatra sy manara-maso ny mpianatra. Dia amin'izay fotoana izay koa ny agence ambinitso afaka manaraka akaiky izany hoe manana contrôleur zany izy a manara-maso hoe ninay any anana zanakay mianatra dia manara-maso akaiky mihitsy ny ambony contrôleur anay manara-maso an'ilay mpitsena mpianatra hoe manara-dalàna ve zavatra ataon'ilay ankizy. Avy amin'ireo faritra ny fiavian'ireo ankizy mitady asa toy ny any Fianarantsoa, Fandriana, Ambatolampy ary Behenina sy Rahoanty agence iray ity. Atokisan'ny mpampiasa kokoa ireo ankizy avy any ambanivohitra mbola tsy niakatra eto Antananarivo. Dimy alina ariary ka hatramin'ny dimy hetsy ariary ny karaman'izy ireny. Ankoatran'ireo mandalo agence, olana eny amin'ny fokontany kosa ny fampiasan'ny ankamaroan'ny tokantrano malagasy aza tsy ampitaona, indrindra rehefa misy ny fandroahana azy ireny. Roahana fotsiny a ilay ankizy a dia miteraka. Izay zany tena lasa problema anay mihitsy satria sady zaza tsy ampitaona. Dia izay voatery mandamina sy ny karazana ohatra izay. Somary maniry ary izay satria ianao mampiasa zaza tsy ampitaona. Zato mampiasa mety ny enimpolo amin'izay zaza tsy ampitaona. Amin'izao fidiran'ny mpianatra izao, isan'ireo mampiasa saina ny tokantrano maro ny hoe aiza no ahitana ankizy mpanampy azo antoka ka mampirona ny maro eto Antananarivo any amin'ny fampiasana zaza tsy ampitaona. Tsy dia voaresaka firy izany na dia voararany lalàna aza, mampiana ny fezatry ny sahirana rahateo izy ireny raha fantany vao mba afaka miasa ny zanany. Araka ny fanadidiana nataonay teny anivon'ny agence ihany dia efa miampitomboko amin'izao fotoana izao ny lehilahy mitady asa trano. Noraisin'ny jeneraly Richard Ravalomanana, komandin'ny zandarimarim-pirenena ny zoma lasa teo ny attaché de défense vaovao eo anivon'ny ambasady amerikana eto Madagasikara. Andriamatoa Robert Stouz, ny vohitra nandritry ny fihaonan'ny rotonta, ny fanoizana sy ny fanatsarana ny fiaraha-miasa hatramin'izay. Nisy ihany koa ny jeritodika ny endriky ny fiaraha-miasa.
hatramin'izay. Nampiseho fahavononana tanteraka ity attaché de défense amerikana vaovao ity anoana hatrany ny zandarimariam-pirenena eo amin'ny fanatanterahany ny asany dia ny fanajana ny lalàna ny fampifehezana eo amin'ny tany sy ny fanjakana mba ho fiarovana ny olona sy ny fananany ary ny andrim-panjakana. Eo amin'ny pejin'ny fanatanjahantena kosa indray, namiratra Teddy sy Danielson nandritra ny dingana fahadimin'ny fiadinan'ny tompon-dakan'i Madagasikara teo amin'ny fanamboriana fiarakodia sy lalom ny faran'ny herinandro teo tetsy amin'ny tany malalaka Andohitapenaka fanadidiny miarantsoa. Namiratra tanatin'ny torajofo tetsy amin'ny tany malalaka Andohitapenaka ny sabotsy sy alahady teo nandritra ny fanatanterahana ny dingana fahadiny amin'ny fiadinan'ny tompon-dakan'i Madagasikara amin'ny lalom izay nokarakarain'ny FMMSA mai Teddy. Ankoatra ny nandrombahany laharana voalohany teo amin'ny sokajaima 11 tamin'ny alalan'ny Peugeot 205 dia izy ihany koa no navita ny fempotoana tsara indrindra 2:30 ary 15 sekondra. Raha tsy ahivina dia efa tompon-dakan'i Madagasikara izy tamin'ny taon-dasa. Laharana faharoa koa Sikris nanamory ny Peugeot 206 tamin'ny osokajo ihany izay nanaraka azy akaiky dia akaiky. Arak'izany dia niverina indray ny fandrohitana teo amin'ny Teddy Sikris saingy nanatombo 6:20 Teddy ka izy ny nandrombaka ny amboara teto. Ny songadina ho an'ireo fiara-matanjaka Danielson namily Subaru izay navita ny fempotoana tsara indrindra tamin'ny sokajy mifangaro 2:08 ary 3:40 ny fempotoana vitany. Ny elanelana tsy ampy 2 sekondra taoriany nisy any mamy kely nanamory Subaru ihany koa. Voalohany tamin'ny cross-car kosa indray Jouvelin raha latsaka tany amin'ny laharana fahadimy ny kiza efa nandrombaka ireo dingana nasionaly rehetra efa vita teo aloha. Nanjakany Erika kosa ny quad sy SSV mitambatra. Fiara 40 cross-car 5 ary quad sy SSV 8 ny atrika ity fananan'ity. Ny fanatanterahana ny dingana fahaenina farany amin'ity taom-pilalaovan'ny ity ny vatony ny 40 sy 50 ny volana desambra ho avy izao indray ny fandaharam-potoana manaraka. Eo amin'ny pejin'ny kolontsaina ny sokatra omaly teny Ambohimanga ny Festival de la Musique Vivante angaredona. Ny artista anisan'ny goavana telo nandray anjara tamin'ny fanokafana ary mbola aharitra herinandro izany seho izany eto Antananarivo. Nasarika mpijery ny arivo ny zanalanona mpanokafana izany. Fanadihadiany Muriel Iandriana. Nahasarika olona maherin'ny 500,000 ny fanokafana ny angaredina ny alahady lasa teo. Folo taona tamin'ity taona ity io hetsika iray fanao isan-taona io. Andraisan'ny mpanakanto malagasy maro anjara, nandray anjara tao ihany koa ny mpanakanto anisan'ny lehibe toa ny firma, Mampasta ary Rabasy. Mahafinaritra be dia miaraba ny angaredina na tratra ny folo taonany dia eka nefa hitokoana amin'ilay be. Ahitanan'ny kolontsaina malagasy le mpanakanto maro samihafa dia mahafinaritra be le fiarahan'olona zao. Nanomboka izany ireo mpanakanto ireo izay mahatsapa ny mahazava-dehibe ny fandraisan'izy ireo anjara amin'ity hetsika ity. Hitantsika izao hoe manomboka vorain'ny olona zany le fitaizana aloha satria nangaredona nge fitaizana e dia manomboka fa manomboka fantatry ny olona tsikelikely hoe misy kolontsaina ara-mozika miavaka Madagasikara dia manomboka miezaka izy dia fantatra n'le arena na ara-kolontsaina ara-mozika. De matoa nitarika firmain no nainvitena tato a dia mba anisany mpanao mozika eto an-tanàna dia mahafinaritra anay ny mampiseho ny mozika hoentinay a eto amin'ny paka mpijery ny angaredona. Ohatra hoanay mpanao gadona nentim-paharazana dia nafaly be manjay anjara amin'ity efa nandray taloha dia nandray amin'ny 10e édition fankalazana ny 10e édition dia tena mahafinaritra be mahafinaritra hoelavelona ny angaredona. Toy nanaovana ity seho voalohany teny Ambohimanga ity. Nanolovinahitra izany fotoana izany ny ministry ny kolontsaina izay ndraro fitohizany hetsika hatrany. Itoa mandritry ny herinandro ity angaredina ity ary izahay moa manosika sy manoana ao amina atao hoe lay sehatra tsy miankina vaovao izay misy ny sehatra tsy miankiny kolontsaina. Izany hoe ireo mpandraraha olona nanapa-kevitra ny andraraha ao anatin'ilay sehatra ny kolontsaina. Hita eny amin'ny fitoerana kolontsaina. Itety toerana maro eto Antananarivo ny fampisehoana momba izany toy ny ao amin'ny FM, AFT, CGM, JOSPUB, Fidasina Ambohimanga sy ny Université Anankatso. Maro isan-karazana fampisehoana tao ny mpanakanto malagasy tanterahina amin'ny alahady ho avy izao kosa ny famaranana.
Mbola tsy misy ny tsenany sary, indrindra ireo izay maneho ny hakanton'ny voninkazo na koa ireo biby eto amintsika. Mbola fitiaraka izany ireo mpaka sary liana amin'izay tontolo izay, fa maro anisa kosa ireo izay liana ary mankafy ny hatsarany sary. Manome lanjany Nalamanga ny fampirantiana entin'ny Ramiandrasoa Miaro Siniky tetsy amin'ny zaridaina Antaninarenina tao anatin'ny hetsika Alavolo sy Tsidika, izay fiara-miasa amin'ny Ortanah le petit peuple, izay no nentin'ny Ramiandrasoa Miaro ho an'ny mpitsidika izay nankafy ny hakanton'ny sary nanitry ny fampirantiana nentiny. Mampaka sary naturalista zany dia alao zany mila mahafantatra kokoa le biby na le voninkazo tiana ho alaina sary zany aloha izy. Raha hoan'ny hoe ho an'le mpaka sary manokana zany dia ny tena ilain'le mpaka sary naturalista zany dia patience zany, mila tena maharitra tsara mihitsy zany fa tsy tonga dia hoe tsy maika ny aka sary zany fa raha zany dia tsy maika ny aka sary vao mahita bibikely zany fa tsy ahita fiany amin'io zany izay zany fa le patience aloha zany ilain'ny mpaka sary naturalista. Resaka sary io zany eto amintsika vao manomboka aloha zany izy, marina fa efa elaela kely efa bebe ihany reo mpaka sary miakatra tsikelikely zany fa raha ny tsena mifakana sary zany raha ohatra hoe raisintsika misy zany resaka naturalista zany mbola tsy misy zany eo amin'izao fotoana izao eto amintsika. Mety ataontsika eo amin'ny resaka vidim-piainana ihany eo amin'ny lafin'ny orinasa mety hoe mila an'le sary ary zany fa izahantsika hoentina tsikelikely avoatra le izy anisan'izany toy ny fampiratia toy ny fampisehoana hoe misy mpaka sary naturalista mahavita sary toy izao aby. Amin'ny tsifisin'ny tsena eo amin'ny fakana sary naturalista dia ny fiaraha-miasa toy ny hetsika Alavolo sy Tsidika no mampandroso sy mampiroborobo an'ity sehatra ity, hetsika izay mifarana amin'ity volana ity. Mifarana hatreo iny fampalalam-baovao iny tompo kilasy tomboko vavy, isaorainao naraka ny hatramin'ny farany, isaorina ihany koa ny excellence beauté sy ny clé à boutique. Mamefotoananao indray ho amin'ny raha mpitsy tahaka izao, veloma tompoko.